Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Sorona! Nosoratan'i Voamboana Varungy. Hovelomin'i Ony Mihaja Nirina. Niravo. Anja ary Liva. Olosoa. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Sinez. Ary Liva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa. Anja ary Liva. Andro fahasivy. Ny anton-dianareo? Ah, misy resaka lehibe hitafana aminareo mivady tompoko. Mbola tsy ato ny vadiko e. Tsy maninona fa afaka miresaka ihany tsika na tsy ao aza ny vadinao tompoko. Satria nareo mianaka reo efa miezaka misavika ny kolontsainay a, dia afaka mandroso. Misaotra tompoko. Izao anefa a, tsy mahazo mipetraka ao amin'ny seza mihaja nareo fa etsy amin'ny tany raha toa ka tsy mahazaka mitsangana. Mbola tsy mitovy fiaina mantsy isika ka andrao hanetry ny voninahitray izany. Sady tsy hitovy aminay na oviana na oviana nareo na dia haka tahaka manontolo ny fombam-piainanay aza e! Tsy maninona fa aleo izay hitsangana e! Efa fantatrao tompoko ny fiezahanay mianaka hivoatra. Ok ok zay a! Tsy ilaiko ny resabenareo fa fitino anaty fehezanteny iray izay tianareo ambara e! Fitsapana saina ve izany? Ary inona ary no lazain'i Neny eto e? Hum. Henjana koa ny adin'ilay ramatoa ity izany a! Miondrika fotsiny mirana fa tsy mahajery ity liom-bavy mierona anoloanay. Rehefa tsy hain'ny lohakelinareo ny mamintina ny resakareo anatin'ny fehezanteny tokana dia afaka mivoaka nareo. Tsy olo tsy manan-katao aho akory ka verezinareo fotoana eto fotsiny a! Inona koa anefa ny tonatonaninareo aty e? Hum, saika hilaza ny fanadalan'ny zanany lahy ndry ako. Dia inona anefa ny tanjonareo amin'izany? Manaotao foana mihitsy nareo ty ka. Fantatrao fa mety hitarika korontana eo amin'ny Fandra sy ny ray aman-dreniny izany. Oviana indray tsika no tia mampiady olona sa efa miova kolontsaina tokoa? Hum. Mbola ny fikatsahako an'izay mahasoa anao hatrany ange izany ry Mirana e. Izay hahatanteraka ny fanambadianareo sy Nary no anton'izany. Sarotra ihany ity raharaha ity ry Neny a. Tahaka izay mba nahalala tsy tiana dia tsy nijaly. Halako ny ahy io resy tsy miady io an. Eh, eny ramatoa be fa manatona antsika. Ndehana aloha ne mody ka. Tsy fanaovana karajia ny tanàna ka iangaviako ianao ramatoa hivoaka ny faritra raha toa ka tsy manan-dresaka atao intsony a. Indriko ry Mirana a, tsy tokony hisoka-bava mihitsy fa ny fanompoana no ndeha ataovy raha tsy te. Fa inona tokoa tena mankarary anao rainy a? Efa ho herinandro iray ve dia mbola tsy niala teo am-pandriana teo mihitsy? Ety ianao efa ho faty tsy ho ela. Dia za irery no hitantana an'izao harena sy fahefana rehetra izao. Manoatra noho ny mpamosavy ny haratsiam-panahin'ity ramatoa ity noho ny fitiavan-karena be loatra ko. Aizako tsy raharahiany akory ity mahasoa fa dia tsetrin'ny harena ny takela-pieritreretany. Adray, Toa tsy miteny tsy mivolana sa efa manary aina? Hein, toa tsy maharaha-mahery anao ny aretinao ko. Ah, ah, oh ramatoa ty a, tsy fantatro mazava hoa ny antony fa eh, za le avy nandeha nisava lalana tary amin'ny ala mikitroka tary no nahatsapako zavatra. hafahafa amin'ny vatako sady Tantarao hoe ray za fa toa mahaliana koa mba hisy hitandremana amin'ny sisa e. Ka tsy izany hoa e. Ny harivan'iny aho toa ohatry ny nahita aloka sa inona toa nanalokaloka ahy isak'izay nalehako e. Nony ny alina dia nanonofy sy tena niaina fampitahorana mahery vaika nataona olona tsy fantatra izany mihitsy aho e. Tsy hita anefa ireo olona ireo fa tena olona be dia be fa mampitandrina amin'ny alalan'ny famaky, antsy lava ary nahagaga ahy ramatoa ity misy teny iray izay ohatra e, ary hay tsy eo intsony ilay ramatoa iny fa za no miteny ry aretiko. Efa mafy tokoa izao aretiko izao ka. Tsentsina hatramin'ny sofiko raha mba mikipy kely ny masoko. Ah, kay, kay, kay. Marary ahy mafy izany ny vatako manontolo izany. Ah, tena ho faty aho raha izao no mitoky aho. O, ramatoa, vonjeo re, kay, maty aho. O, ramatoa. Inona ary izao antsoantso ataon'ilay rangahy io ao e? Ary tsy ireny ve ny nialako teto no tsara torimaso ery izy izany e? Tabataba be ireny ve dia tsy ireny le vendrana ity? O rangahy! Mifohaza ianao, mifohaza ianao manome toromarika miaramila fa misy manafika ny tanàna. Hay olona efa maty itoko. Sy. Aleo antsoina ny mpanompo hikarakara azy. Vita tsy natao hay ny action. Vao nihevitra ny hamita ny aminy akanjo vita tsy natao ny kinasa. Dia za irery ihany lahy no hifehy an'izao tany sy harena ary fahefana rehetra ny laoko izao. Ilay vehivavy mahery no ataoko hiantsoan'ireo mpanompo ireo ahy manomboka amin'ny fanafenana an'ity rangahy ity. Hesy e! Aleo amin'izay mamory ny olona sady hibaiko an'ireo vendrana isan'ireo amin'ity fanafihana ity. Mba sahy tokoa ange ny olon-dia isan'ireto e! Ha! Tena efa raikitra mihitsy anie izany ady izany e! Efa grave be angamba anao matoa reo efa mitifitra tsy nomena baiko fa aleo aleo anara-maso eto am-baravarankely eto aho hoe iza no mpitarika e! Sorona! Nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Niravo. Anja ary Liva. Olosoa. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Sy Naiza. Ary Liva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa. Anja ary Liva. Mbola hitohy.